Miarahaba antsika mpiray tanindrazana. Zao indray dia hanao an'ity vidéo ity vetivetika satria miala tsiny fa somary misy amin'izao voalohan'ny taona izao moa izany dia be dia be ny zavatra mbola sahanina ny eo amin'ny fiainana andavanandro a. Dia manararaotra hatrany koa miarahaba antsika rehetrarehetra tratry ny taona 2026. Fomba le mirary hoe ho taona feno fahombiazana sy fahasalamana sy fiainana tsara ho antsika. Nefa amin'ny lafiny iray ohatran'ny hoe maneso ihany koa raha miteny an'izany satria tsy dia tena ho izay loatra ity taona ity noho ny toe-draharaha izay hitantsika. Fa na izany na tsy izany dia ilaina ihany koa ny mampahery antsika satria hiatrika ady mafy ny vahoaka malagasy manoloana an'izao toe-draharaha misafotofoto izay efa voatanisa teto izay. Manaraka izany ny zavatra tiako ambara eto androany dia mikasika an'ireo fanambarana vitsivitsy nataon'ny tompon'andraikitra tao amin'ny firenena. Za koa moa araka ilay teniko, za tsy dia fombako manonona anaran'olona fa ny asa iandreketan'izy ireo no teneniko aminareo dia ohatra hoe ny minisitry ny fitsarana izay nanao fanambarana tamin'ny Facebook, indraindray ohatran'ny hoe lasa mampanongo tena ilay izy satria amin'ny maha minisitry ny fitsarana anao dia tokony misahana ny raharaham-pirenena ihany no andraikitra ataonao izany e, manazava ny zavatra nataonao sy ny asa ataonao fa tsy sanatria midina ambany dia ambany amin'ny resaka vie privée sy fifanenjehana eo amin'ny mpinamana taloha sy ny mpinamana ankehitriny. Nisy teny izay fotsiny somary nanaitra anah ary amin'ny maha kristianina pratiquant anah dia somary nampalahelo ihany satria marika koa ireny hoe frustration eo amin'ny ramatoa minisitra dia le filazainy hoe na Jesosy ary miezaka ihany ny halala-tsaina eo anoloan'ireny fanambarana ireny kanefa na zany aza tafahoatra loatra le faniratsirana an'le le fivavahana zany satria be dia be ny ohatra azo nalaina fa tsy voatery haka ianao hoe Jesosy satria Jesosy tompoko a tsy nanao ratsy, Jesosy tsy nanota, Jesosy tsy nangalatra, tsy nanodim-bola, tsy mpanompa olona, donc tsy azo alainao ohatra ny amin'ny olon'izao tontolo izao mihitsy Jesosy a, fa dia anao moa iny a, anao sy Jesosy iny a, araka ny fomba fiteniko mandrakariva hoe tsy maintsy hiala ety tsika dia ho tsaraina ny amin'izay rehetra nataontsika ka dia zay no tiako marihana voalohany, faharoa dia ny farany moa amin'ilay resaka hoe ny asa vita. Ohatran'ny lasa resaka spectacle sisa no atao ao Madagasikara, indrindra indrindra ho an'ny eo amin'ny sehatry ny fitsarana zany e. Iny moa zao no nosamborina hoy ny jeneraly Bomba de niditra an-tsehatra mihitsy ny minisitra naka azy tany amin'ny toerana nisy azy tany de nanao négociation sy ny karazany de avy eo moa nisy fireharehana hoe io ary fa tena niasa. Za moa tamin'iny niteny hoe za tsy hiditra lalina satria fantatro ihany ny hifaran'io raharaha io a, zao zao hitantsika hoe aiza moa zany zao ny nifaran'le raharaha, fa io a fitondrana firenena tsy azo atao spectacle fa reny olona reny araka ny teneniko matoa reny nanana ny toerana nisy azy de misy koa ny Force moa zany na ny hery manohana an'ireny ka zay fotsiny na ny andrasako hoe tena sahy hanohatra an'izay force manohana an'ireny olona ireny ve ity fitondrana ity sa hoe hitady foana ny confrontation? Zao aloha zany mazava fa tsy afa-tsy sahy niatrika an'ilay confrontation izy, fifandonana zany satria na tiana na tsy tiana olana eo amin'ny samy tafika raha sanatria sanatria ka misy ny tsy fitovizan-kevitra zany eo amin'ny samy mpitantana ary io le noteneniko hoe tsarovy mandrakariva fa ny kodiarana mihodina fa androany ianao fa rahampitso mety ho an'ny hafa de hiafara amin'izay foana io toe-draharaha io. De iny koa moa le resaka hoe nesorina ny immunité an'ny député sy ny karazany an, zay za aloha isan'ny nitaky an'izany tamin'ny fotoan'androny fa amin'izao fotoana izao tsy amiko tsy ilaina intsony satria ireo député ireo mihitsy no efa tokony tsy ho ao intsony, izy rehetra rehetra, manomboka any amin'ny filohany izay tsy asiana resaka be intsony hoe olona ohatran'iza io filohany io. Olona madio ve sa olona tompon'ny bizina koa? Fa de zay le izy hoe anakonana ny tsy fahaiza-miasa zany e, tsy fahaiza-miasa an'le fitondrana, de zay zavatra rehetra atao de ohatran'ny hoe atao karazana spectacle daholo. Samboriny ny mpanao politika, de samborina le minisitra taloha, de tsy ny fisamborana an'ireny amiko ny olana fa hoe rehefa voasambotra le olona de inona ny zavatra niseho? De zay za tsy raha vao resaka hoe raharaham-pitsarana zany an, fantatro tsara ny fitsarana hoa, efa nanao fanambarana ny amin'io aho, fa amiko io kilalao, kilalao fotsiny zany fitsarana zany, fandrebirebena saim-bahoaka zany fa tsisy zavatra marina hitanao amin'ny fitsarana zany, miala tsiny aminareo fitsarana fa tsy efa voaporofo foana zany hatramin'izay, de zay no mahatonga ahy hoe tsy de miditra lalina amin'izay aho fa ny vahoaka no aoka hitsara satria Araka ny tenin'ny ramatoa minisitra dia efa betsaka ny manomana manao mangalatra départ amin'ny fiomanana ny amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny 2027 sa 2028. Izy koa nefa mba te hiditra ao anatin'izay a, mahatsiaro izy hoe voafatotra ihany amin'ilay andraikitra raisiny a, dia misy frustration anatrehan'izany. Kanefa moa fantatrao ny zavatra azo anao matoa anao niditra teo a, de anjarako fotsiny hoe mampahafantatra anao aho hoe nisy calcul, nisy kajy diso ihany tao anatiny, indrindra indrindra amin'izao ny taux de popularité anao a tena nihena dia nihena dia nihena, indrindra indrindra moa aty ivelany aty, ary isan'ny manana andraikitra an'izany ianao satria ianao ihany no namorona ady tamin'ireo namanao izay hitako hoe tsy hijanona intsony fa hamaly faty noho ny zavatra nataonao azy ireo, dia araka ilay teniko koa moa tsy dia idirako lalina ny vie privée anareo satria tsy mahasoa ny firenena izany. Ny faharoa dia le fanambarana nataon'ny premier ministre, zavatra iray no tena nahalasa saina anahy mihitsy hoe sahan'le rangahy ity niteny an'izany, nanome ohatra izy tamin'le hoe misy orinasa 50 hozy izy an no tena mifehy ny toekaren'i Madagasikara, orinasa 50 hozy izy, de efa maka faka be any amin'ny la manana rantsana be dia be any ambanin'ny tany any reo hozy izy, reo no tena mandidy sy manapaka ny rehetrarehetra, zany hoe niaiky izy zany na tsy niteny mivantana ary fa any amin'ny farany izy moa vaky any hoe efa an'ny vazaha sy ny karana sy ny ze mpanjanaka rehetrarehetra ny toekarena sy ny fiainan'ny Malagasy iray manontolo, nanaiky izy zany satria any amin'ny farany izy niteny hoe ka zao hozy izy mba mangataka amin'ireo aho mba aleo mba ho an'ny Malagasy a ze mba aty ambanimbany aty ny sehatra ambanimbany hozy izy mba hisy ohatran'ny hoe vokatra kely ho an'ny Malagasy, zany hoe midika zany hoe tsy isika zany no tompon'le firenena fa isika no miangavy an'ireo vahiny ireo hoe mba omeo potitaitaikanina zay fa zay koa ne mba mi-existe ihany e. Tena mahamenatra hoe premier ministre no miteny an'izany hoe isika Malagasy tompon-tany a, isika indray zany miangavy hoe mba omeo potipotin-kanina kely zay mba hisehoanay fa aizany de alainareo daholo ny sehatra rehetrarehetra, fa nga tsy hoe à Madagasikara, tsy amin'ny Malagasy Madagasikara e? Za moa de efa niteny foana hoe ny ahy de tsotra be, ahoana ny hamongorana an'ireo, izy niteny hoe 50, de ahoana ny hamongorana an'ireo 50 ireo tsy hanjaka intsony ao Madagasikara, fongorina hatramin'ny fakany ireo, tapatapahana mihitsy ireo karana ireo, fa raha tsy zany de tsisy dikany, fa tsy taitaikanina no omena an'le Malagasy, zany mbola manaporofo fa tena mbola nandevozin'ny vazaha ny fisainan'ireo mpitondra ao amintsika, de tsy menatra akory izy niteny an'izany, hoe mba omeo anay ny taitaikanina kely ho an'ny Malagasy e, tena mpitondra ambony anefa miteny an'izany, chef de l'administration no miteny an'izany, de ahitantsika taratra zany hoe aiza io fitondrana io, fitondrana jilamboto araka ny fiteniko foana satria tsisy mandeha am'zay laoniny ny zavatra misy am'izao, tsisy mandeha am'zay laoniny, fampanantenana paokaty satria miandraikitra miandraikitra sehatra tsy tokony ho ataony, resaka tetezamita tsotra fotsiny no tokony nataony, na manana foana an'ireo institution rehetrarehetra reo, zay no tokony nataon'io nataony Ramika, fa zao niditra tao anaty lavaka lalina, voafatotra de tsy afaka nanao n'inona intsony, aiza ka reny le niteneniko reny, ahitsiko kely aloha satria nisy fahadisoana kely aho tamin'le information, zany tsy nandray azy tsara le hoe 100 tapitrisa FMG fa 100 tapitrisa ariary, aiza nisy olona sahy hangataka an'izany rangahy am'izao fahorian'ny gasy zao? Olona ray ve ianao ny andeha hangataka demi milliard de FMG? Prime fotsiny, inona moa zany no tena asa nataon'ny HCC? Nanome fahefana ny mpangalatra, zay ny asa, zay ny nataony, de mila an'izany izy, mila tambiny an'izany izy zany. De ohatr'izay koa, inona ny mahita koa am'izao miparitaka any le hoe zao ny indemnité an'ireo manana andraikitra ao amin'ny Assemblée nationale, ny ngasy teny efa mahatratra 100 tapitrisa, 100 tapitrisa FMG io ngamba, mety tsy diso aho. De reto ambany reto efa mahatratra hatrany amin'ny 80, 60 tapitrisa. Fa hono aho re olona, fanontaniana kely a, nandritra an'izay fotoana hatramin'ny oktobra aho anaka aty a, inona kay ny tena asa nataon'ny Assemblée nationale ara zao? Izy ny afaka manamarina an'izay hoe nanao an'izao reo, de nanao an'izao ho an'ny vahoaka ny teneniko a. Atao hoe assemblée mpanao lalàna ireo, inona ny lalàna nataon'ireo ara? Nisy fivoriana nataony tamin'ny teo tamin'ny fotoana fivoriana ara-potoana, inona ny nataony? Nisy fahasoavana ho an'ny vahoaka ve? Tsy nisy, fa tena resaka ho anazy menakavy ihany nataony tao. De zany ve no mbola institution tazomina foana? Inona ny nataon'ny Sénat? Tsy nahita zatra nataon'ny Sénat mihitsy nandritra ny fotoan'andro zao hatramin'izao, tsy hitako. Inona nataon'ny Haute Cour de justice? Fa tena hoe fanambaniana, fanabarabarana antsika Malagasy mihitsy ny zavatra ataon'ireo olona mpisandoka fahefana reo, satria tena hoe zay vola zany, raha misy ny vola de ho any zareo menakavy eo any. Misy ihany moa ny démenti nataon'ny ministeran'ny Finance hoe ah, zay tsy manam-bola an'izany ny fanjakana, fa tsy fa iza milaza amintsika fa na nyteny an'izany ary ministre ny Finance de tsy andohan'izany demi milliard ho an'ireo olona corrompu amin'ny HCC reo. Zay le fanabarabarana ny gasy a. Ary reny zavatra reny, raha tsy isika teto amin'ny Facebook, raha tsy nisy andraikitra nyraisintsika ny teny an'ireny zavatra reny, de vita ny takotakona sy maizimaizina tany reny. Fa tena déclaration officielle ny eny nataon'ny HCC namaritra ny vola tokony omena azy. Ahoana raha ngaty nisy an'izany a? Zany ve de tokony ekentsika Malagasy? Ary amaranako azy de tsotra be. Hitantsika ny resaka géopolitique mondiale am'izao, ny zavatra niseho tany Venezuela sy ny karazany. Fa tadidio tsara, nisy olona zay tena olona manam-pahaizana vazaha izy io, de tamin'ny fotoan'androny izy a, izy zany no ohatran'ny hoe karazana nanao prospection an'ireo reo hoe fisian'ny pétrole sy ninona tany Madagasikara. De efa nanomboka tany andrefana tany izy a, tany amin'ny farifaritry ny faritra avaratra. De rehefa tonga izy a, de zao no teneniny taminay zao ozy izy a: "Misy zavatra roa ozy izy ho lazaiko. Zavatra ray voalohany ozy izy a, de manana fahasoavana be Madagasikara, satria tena voaporofo zao fa manana réserve pétrole matanjaka be Madagasikara, ary tena isan'ny pays manan-karena eto ambonin'ny tany. Fa ny zavatra faharoa ozy izy a, very Madagasikara. Fa rehefa ny firenena ozy izy manana harena an-kibon'ny tany, indrindrindrindra fa ny pétrole ohatran'io atao Madagasikara io a, de tsy hilamina intsony le firenena." Zay ny zava-misy, zay zavatra misy. Ary ampahafantariko antsika hoe reo firenen-dehibe ireo de tsisy mikendry zay hahasoanao zany, fa ny hitsetitra ny harenantsika ny ataon'ireo, na frantsay io, na amerikana io, na russe io, na inona na inona. Misy cobalt, misy nickel, misy ininona ao amintsika, izay no tadiavin'ireo. De am'izao fotoana zao nefa ny fitondram-panjakana misababaka, sady makary amin'ny russe, makary amin'ny frantsay, makary zao ndray. Misy émissaire amerikana nalefan'ny Donald Trump any zao manadiady hoe aiza marina ny tena toerana isy antsika eo zany. Zao voafandrika le fitondram-panjakana, satria raha iziriziry tsika hoe ah, zay araka amin'ny BRICS, de efa miomana fa de efa ho adversaire ny tandrefana ianao zany. Ny soviétique, ny URSS, ny Russie koa nefa ny atsy an-daniny efa nalefa le fitaovam-piadiana ray avion reny, tsisy ny Wagner efa tonga ao Madagasikara. Dikan'izany a, tsy maneho zavatra tsara ho antsika reny zavatra reny, fa tena ho avy ny korotana faran'izay zokiny eo Madagasikara eo. Efa niteny an'izany teto aho moa hoe io de tena hisy korotana faran'izay zokiny, satria ireto mpitondra fanjakana ireto a, de tena mpitondra fanjakana tsy mieritreritra afa-tsy ny zay any am-paosiny, de tsy mahay manadiady, tsy mahay mamakafaka ny amin'ny resaka géopolitique mondiale. Ny ahy nefa de tsotra be fotsiny teneniko hoe isika Malagasy ne manana fahafahana manapaka ny firaisana amin'ny rehetrarehetra, satria araka ny teniko, ao amintsika misy ny harena. Ireo ny mila antsika fa tsy isika mila azy. Fa ny mifanohitra amin'izany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a, isika indray no misolelaka mandoalindoalika any aminy any, de manararaotra izy, ary zay no mahatonga anazy izy mihitsy no mibaiko. Zay no mahatonga antsika ny karana mihitsy no mampandohalika antsika. Ka tsotra ny ary olona amin'izao fotoana izao, amin'izao taona vaovao izao a, ny fampiteneniko aminareo de hoe amafiso ny toe-tsaina, amafiso ny toe-panahintsika mihitsy, satria ho ratsy ty raharaha ty, tena ho ratsy ty. Reo mpitondra fanjakana reo a, manao resaka diversion fotsiny reny amin'ny resaka raha isa e reny efa mafia tafavoaka reny, ary koa fa lidaya efa mafia tafavoaka reny, fa reny a atao anodikodinana ny saintsika fotsiny, fa ny réalité any ambadika any de tena faran'ze fangalarana, faran'ze zokiny ny harem-pirenena malagasy, de tian'ireo hiditra ao anatina jeu politique maloto fotsiny tsika. Za moa mpiteny an'izany foana hoe reny anie olona mpangalatra, isan'ny tena hoe mpandroba, mpanondrana volamena e, fa reny olona reny mpanararaotra fotsiny eo amin'le toe-draharaha, fa ny tena tompony amin'izao zavatra izao a de ireo mpitondra fanjakana zay mpisandoka fahefana reo, mpitanjoka fahefana, satria tsisy vahoaka nametraka an'ireo zany, tsy légitime reo amiko, fa olona ny tongatonga ho azy fotsiny eo. Fa sahako miteny anareo fa sivy fifidianana fa tsy mahazo 0,5 % reo, sahako miteny an'izany, ary n'iza n'iza am'ireo na mpikambana ao anatin'ireo, mbola sahako miteny fa tsy misy mahazo mihoatry ny 1 % reo raha asiana fifidianana. Ka de zay no teneniko amintsika vahoaka hoe za raha miteny ohatrany hoe tsy sanatria mampitahotra, fa zay no mahatonga hoe lanceur d'alerte. Ny anjarako de mampahafantatra antsika ny zavatra hiseho. Tsy ho tsara ny zavatra hiseho, tena tsy ho tsara, tsy hazava ny lanitry Madagasikara raha ny zavatra hisy. Fandrebirebena saim-bahoaka daholo ny zavatra misy ao Madagasikara amin'izao fotoana izao, fa efa vita kajy daholo ny harena rehetrarehetra ao, ary tsy ho antsika malagasy, tsy ho antsika malagasy, fa ho an'ireo vahiny, satria ny antony a ireo mpitondra fanjakana reo, ohatra ny mpitondra fanjakana rehetrarehetra nizarina tamin'izany anie mpitondra fanjakana e, raha mahazo marché public, mahazo marché ny mahita marché ny ministra ray any am'izay toerana ahitany any, fa ny 20 % any commission any e, zany hoe ny asa ataony ray a no kely vola ampiasaina noho ny vola miditra any am-paosin'izy ireo. Zay no mahatonga andreo mitrosa tsika mitrosa, fa tadidio fa 20 à 50 % reny trosa reny efa any am-paosin'ireo mpangalatra ireo, zay mpitondra rehetrarehetra teo zany a. Zay mampifandrobaka an'ireo miditra ao anatina fitondrana, fa tsy misy hoan'ny asa. Hitantsika tsara reny ohatra tena faran'zay lehibe tamin'ny fanamboarana ny kianja Barea reny io ve rangahy ty nandeha andaniana 75 millions de dollars zao, nefa le izy tsy homologué akory, satria mazava be tsy le vola raha misy de misy angamba 20 millions angamba nanamboarana an'io, fa le vola lasa any am-paosin'ny ry kapotsika e. Zay le toe-tsain'ny malagasy, tsy mijery ny toe-tsaina ny tombontsoa iombonana, fa zay miditra any am-paosy ihany zay ihany, ary tsy hiova zany raha tsy isika mihitsy mandray an-tanana am'izay, mamongotra, mamongotra, mamongotra an'ireto olona zay tena mafia mpandroba reto. Ka zay no tiako tenenina aminareo androany hoe tsy ho mora ny azo antsika, tsy mora ny azo antsika, fisamborana etsy sy eroa, tsy fa reny le atao hoe tsy mahatoky valeur, samby samborina daholo ny olona rehetra zay maneho hevitra, araka le teniko anareo hoe indrisy fa ho andry zareo, fa za moa aty ivelany de afaka miteny a, ary maro nareo no miteny hoe tena soa fa misy anao hiteny, de tsy maintsy miteny aho, ary za raha hiteny tsy zany, fa ho an'ny malagasy no itenenako, zay no isan'ny tombony ho anahy, fa aza manahy nareo, fa am'izao fotoana izao a efa manomboka mifampiantso daholo ireo patriotes, ireo olona tia tanindrazana aty ivelany aty, satria efa nanomboka tonga saina après an'ireny zavatra niseho tamin'ny ramatoa minisitra ireny moa, de manomboka tonga saina ny olona hoe tratra ny fitabitro daholo ny rehetrarehetra ay tsy hoe rehefa aty andafy ny olona de madio fisainana, fa mitovy amin'ny any Madagasikara ihany, rehefa mahazo toerana de mivadika amin'ny rehetrarehetra, de efa manomboka mifampiresaka zay zao, fa za mino fa ireo diaspora zay monina aty ivelany aty a efa manomboka tonga saina, ary ho hitanareo rehefa kelikely eo fa tsy hijanona fotsiny am'izao ty toe-draharaha ty a, fa samy handray ny andraikiny am'izay ny rehetrarehetra. Zay ny teny fohy teneniko anareo androany a, de mampahery antsika malagasy mandrakariva. Aza mieritreritra nareo hoe aty ivelany zay de tsy miaina, fa tena any amin'ny fonay manontolo any a, za manokana aloha, ny foko sy ny fanahiko ray manontolo de any amintsika malagasy, satria hitako hoe tena mafy raha samy mafy zao mahazo antsika zao a, ka de mahereza daholo a, Madagasikara ny malagasy.